Mifameno, mifameno, mifameno. Tantara mitohy nosoratan'i Tsirosoa Raymond na i Kavo. Hovelomin'i Tapa-porohana Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Nirina, Vantsoa, Saholy Rakotonanahary. Nandray feo Mimitiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa Tapa-porohana. Mety ho gaga zao ry vato fa tapa-kevitra ny hiaraka amin-dry zareo any ambanivohitra. Eh, efa eto anoloan'ny varavarana ihany koa fa aleo aloha dondonina sao mbola matory ireo e. Fa mba iza koa ary izany mandondona vao maraina be izany? Eh, zoky ô! Misy olona izany fa mba jereo kely hoe azafady e! Ah! Ah, ny akamako marina! Mandrosoa letsy e! Toa taitra be letsy ialahy Rivo mahita a! Eh, fa iza izany zoky? Eh, Rivo ihany akia ry Rojo a! Ohatry e! Fa angaha koa ialahy araka aminay? Eh, manahoana aloha nareo e? Salama. Miarahaba ve rangahy tsy vita dia efa fanontaniana no apetraka. Salama tsara letsy a! Tapa-kevitra ihany izany ialahy? Ah, ka zao hitanareo zao ko. Ka ambanivohitra be anie no misy anay e! Sao dia tsy ho tamana any ianao? Eh, dia maninona anefa izany e? Ka, ka sao dia tsy hahazaka dian-tongotra sy lazin'ady ihany ko. Aiza koa rangahy fa bandy ange ny aty ry Rojo e. Lasa ko. Sao heverin-dry fa sarim-bavy ary za aty ko. Ok izay ity vazivazinareo ity e. Fa hono hoa ry Rivo, aiza ny sakaosy hitondran'lah ny akanjo fitafy? Za nge lty ka tsy nitondra an'izany e. Ny vata-tenako fotsiny dia izay. Fa ty Johary ty ve aloha manany ihany e? Non, sérieux be zany ka. Hitan-dry amin'izao fa tonga dia miaraka amin'ny casquette mivadika, tennis, jean toy izao ny bandy e. Ha! Fa tsy fanaovana jiolahimboto any an! Zaza akia no tena hendry a. Ataovy matotra letsy fa tsy nitondra na dia akanjo hisoloana akory aza izany lahy ty e. Eny hoa, fa zao aloha e. Fa firy andro tokoa moa izany tsika no any e? Any no mandany vacances. Ah! Tapa-bolana mihitsy ve? Eny hoa. Izay anie ilay kôziko tamin'lahy iny e. Oka kosa rangahy marina fa tsy. Tsy mety matotra mihitsy ity Johary be volombava ity. Aza mananihany olon-dehibe eo ry Rojo a. Tsy olana letsy izany e. Bandy efa zatra an'izany ny aty e. Hay, ao fa ataoko maromaro ny akanjoko dia misy hisoloantsika mitsam ary izany e. Humm, tsara fanahy anie io zoky io ry Johary e. Hita hoa. Misaotra ianao an'Andriamanitra nanome azy ho namanao. Mankasitraka tokoa letsy zoky e! Sur letsy ry zandry fotsy volo tanora. Andao amin'izay any enga sao dia ilaozan'ny taxi brousse eto tsika ka. Ie fa aiza tokoa moa izany tsika no maka fiara e? Eny Mahazo lesy a! Dia le mandeha alarobia Ambatomanga ireny niakarana. Ity lakile an-trano ry zoky a! Aiza? Efa amidy avokoa ny varavarankely rehetra? Ie, efa nikatona sy mihidy tsara avokoa ka. Hay, andao ary e! Ity letsy ry Johary mba tonga dia avohay ao an-tokotany ao fa hanidy ny varavarana aho. Hay, tonga dia handeha moramora izay fa aza ela elah a! Aleo andrasana eto izy ry Johary a! Iny mbola lasa any amin'ny WC iny indray ary izy ko. Eny e, fa avadiko aloha ny tafy e. Manja kely ange ndry ity ry Rojo e. Aza miteniteny foana eo ry Johary a! Lazao fa miteniteny foana indray ny bandy raha mba milaza ny marina e. Dia maninona raha izany? Dia potika be amin'ny rihako. Fiomanana re atao fa aza mirediredy eo ga. Sady tena mety tsara ange izany e. Za efa akamba be an'i Rivo rahateo. Tsy aza mitapy hoa. Za aloha tena mitapy be amin-dry mihitsy e, ho aiza an-tarehiny e. Mbay ga! Variana misangy fotsiny ato koa reto fa ny fiomanana tsy eritreretina mihitsy a! Ka elah nge no andrasana dia lasa izao. Hay, raiso ny entana dia andao handeha ary e. Voaray Rivo a! Ty Johary ty be aniany fotsiny fa tsy mandray andraikitra akory. Aleo entiko ity sakaosy mavesatra be ity raha ny fandraisana andraikitra no tian-dry e! Ao letsy tonga dia miakara fa ty ny bus andehanantsika. Za eto akaikin'ny zoky. Ah, aleo akia izay Roland no eto fa misy resaka kely tiako atao aminy a. Za rery izany ny any aoriana any ve e? Ka tsy maintsy ndry fa tsisy seza intsony eto akaiky eto ko. Rehefa aty anaty taxi-brousse aho izany dia tsy maintsy eo akaikin'ny zoky. Zay angotongoton-drojo izay mihitsy no tena isan'ny mba itiavako azy an. Mangina koa ianao ry Johary a! Mba mahalala menatr'olona ry reto a! Aty anaty bus anie tsika fa tsy any an-trano e! Ka le Johary io ihany no mbola mandrangitra olona eo ko. Tokony tao akaikin'ny mpamily mihitsy indray no mipetraka dia tsy nitabataba toy izany. Ahatsiarovako ny hafatr'i papanay mihitsy letsy izany a! Hoe ahoana letsy? Rehefa mandeha hozy izy a, dia tsy mety ny mipetraka eo anoloana fa aoriana amin'ny mpamily no tsara. Satria raha sanatria misy loza dia voaaro foana. Toa marina tokoa letsy izany ko. Soa fianatra fa mba ataoko fanao izany ka. Ka ho hendry tsara amin'izay ve hono ity Johary ity sa mbola hanao di-doha ihany? Ah, miresaka amiko angaha nareo izany sa? Fa inona ity mahazo an'lah ty e? Aza mandefa fisainana lalina letsy ah! Sa malahelo ny any an-tanàna sady? Aleo any rangahy reny ah! Za efa eto sa ahoana? Aza miteniteny foana ianao Rojo a! Tsy te ho kendain'ny matotoa aho. Ary tena tsara fantsika ao an-tsain'lah mihitsy kosa letsy le hafatr'i Rojo teo iny a! Fa soa ihany aloha tsika sy elah r'Ivo niaraka nipetraka mba hoe nahafahana niresaka tsara fa tena matahotra mafy anie io Johary io e! Za koa aza mba nandinika an'izany ko! Tsy fanaony mihitsy io tsy miteny io! Aza asiana resaka lolo mihitsy aloha dia aza mananihany azy amin'i Papa zany ry ka! Zany mihitsy! Sady raha maneno manenina aty io zanak'olona io a! Tsika sy elah angamba no tompon'andraikitra voalohany. Ka zay ne hoa! Fa hono hoa, toa tsy misy miresaka amiko intsony nge nareo mianadahy zany e! Nisy ratsy nataoko ve e? Sa. Aa tsisy ka! Fa hono tokoa lty ry Johary a! Nitondra vola misimisy araka ilay resatsika ihany ve elah? Tena nitondra vola mihitsy aho letsy a! Fa raha vao tonga aty tsika, tonga dia miditra trano fisotroana fa toa matahotra izany aho ko! Inona koa ary izany lehilahy lehibe saro-tahotra izany e? Tsy hoe miditra amin'ny resakareo roalahy aho fa tsindrim-paingotra ity. Tsy teny mama anie lesy ny hisotro izany e! Tena sao dia bediny eo, tena marina e! Raha asaina misafidy aho an, aleo bedina dia ho velesin'ny mamanareo amin'ny kifafa aza, toy izay i papanareo no tezitra amiko. Hafa mihitsy letsy izany fihevitr'ialahy izany ry Johary a! Tena marina ange letsy izany e! Sady tsy hivoaka alina izany mihitsy aho rehefa tonga any a! Fa tsy voatery kosa e! Resaka mba tiana atao anie letsy ny an'i Rojo e! Sady aleo lesy ho any izany resaka lolo izany a! Izay ahazoana rivotra tsara no atao sady miala sasatra anie tsika no aty e! Tsy hoe hitaintaina lava. Eny e! Marina aloha izany e! Fa ialako tsiny raha nanohana anareo ny teniko tamin'ilay hoe faly sy fitiavana an'i Rojo e! Tena mahatahotra mafy tokoa Johary matoa malefaka sy mahavita mandaha-teny ohatr'izao. Fa tezitra amiko angaha Rojo ratsy fijery be toy izao io? Tsisy tezitra milaza izany letsy eo ah! Efa niresaka izay teo fa aleo tsy asiana resaka lolo na fampitahorana izany ny teny ifanakalozantsika e! Marina mihitsy izany. Tsy tezitra fa mandinika fotsiny hoe toa matahotra be mihitsy ialahy. Fa efa nahita matotonga aho any ankamazoako ity e! Rojo ah! Efa hoe avelao any izany resaka lolo sy mampatahotra izany fa mbola averindry ihany. Mankasitraka anareo mitsinjo hatrany e! Fa vadiko letsy ny resaka. Hum, avadio ary e! Mety tsy ho tadidin'i mama intsony izao ialahy ry Johary a! Azoko ekena tokoa izany a! Sady efa ela nareo no tsy nihaona. Sady mety gaga be izao izy hoe tonga aty ihany ialahy. Eny e! Gaga aloha izy tsy maintsy ho gaga e! Sady tampoka ho azy ihany koa ilay izy. Am-pitiavana foana ny zavatra rehetra e! Fa toa nivadika matotra be izany koa ilay bandy akama ity e! Mbola matahotra foana angaha? Ah, kosa e! Tsy matahotra intsony ka! Marina mihitsy Efa izany hiaina e. kely aty azako. Eny Sa hoa. ahoana akia Rojo a? Sady mpakan-drivotra ange mila falifaly foana e! Izay mihitsy. Ka ahoana ny fahitan'lah ny aty ambanivohitra aty ry Johary e? Tena mahafinaritra ka! Sady noheveriko fa maizina be lty aty e! Hay mampiasa an'ireny herinaritra azo avy amin'ny masoandro ireny nareo ko! Fa Johary io ne ry Neny ka tena mora matahotra kely e! Izy, raha ny mahakasika ny aty ambanivohitra indray aloha tena mbola milamina mihitsy e! Tsisy atahorana izany aty. Lolo anie hono ry Neny no atahorana e! Tena atahorako tokoa aloha izany e! Marina e! Sady tsy afaka hanao n'inon'inona mihitsy nge raha mbola hoe lolo e, matotoa e! Raha nofo sy rà mantsy a! Mba afaka manohatra ihany ko! Fa hono tokoa ry Johary a! Hoe ahoana? Mbola mampianatra taranja haiady ihany ve ny dadanareo? Raha tsy izany ary ve izy ry mama tsy hiteny hoe olona mafy sy ny sisa e! Hoy e! Hoy e! Fa ianao tokoa moa izany tena mahay miady be e! Tsy voatery ange izany e! Ny rainy hafa, izy hafa, ohatranareo ihany io e! Ny papanareo izao mpampianatra, nefa nareo mandà mafy an'izany hampianatra izany. Fa inona kosa ny antony andavanareo an'izany ry izy mianadahy? Hum! Ka ny rain'ireo kosa anie ry Johary tena masiaka e! Ary sarotiny mihitsy, indrindra ny mahakasika anay. Mety ho avy amin'izay koa angamba e! Masiaka be hoe ny papan'ireo de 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 de. Aa ajanony ihany izany resaka izany ry mama a! Atahotra eto indray io! Tena miteny aho izay a! Fa nahita olona saro-tahotra koa ary mama fa tia Johary ity! Tena diso tafahoatra mihitsy! Humm ka tsy miditra amin'ireny lolo ireny aho ah, tena matahotra aho ary tsy mba maniry ny hahita an'izany mihitsy aho. Aa raha lolo sy angatra izany ange anaka tsy tokony hiseho foana fa mety misy antony ao e! Humm ohatran'izany izao fahiny. Mama a! Aleo hatory amin'izay ka! Efa hoe matahotra Johary mbola hitantara an'izany eo ihany nareo. Sady aleo amin'izay hatory fa lanaky ny diantsika ry izy roalahy a! Ah, izany hoe ao ambany moa izany tsika sy elah no matory Rivo e? Tsy maninona izany io fa raha tena matahotra ianao ry Johary a! Afaka mamelatra tsy eto nareo matory. Sy tsisy maninona izany re eo a! Any ihany avokoa izany. Andao letsy hatory e! Ento io rano io hosotroina amin'ny alina. Dia tafandrimandry re anaka ô! Dia aza manahy izany fa tsy misy maninona izany hoa aty. Dia moramora ao amin'ny tohatra ao fa sao dia njeranay ambany any noho ny tahotra a! Eh, eny ary e! Tafandrimandry nareo mianaka. Raha ny any any Rojo sy Johary io mantsy tsy ho tapitra mihitsy na dia arahina eto aza ny andro. Sady ny andro koa ity mialina ihany ko. Eny ary e! Zay ry zareo fa mirary alina mamy ho antsika rehetra ary e! Ary aleo amin'izay hatorika. Tafandrimandry letsy elah a! Torak'izany koa letsy elah Rivo a! Fa. Fa iza koa izany midina ny tohatra izany? I Rojo ve sa ny reniny e? Nefa haninona hidina aty amin'ity alim-be ity koa? Ah, mety hanatitra tavimandry kosa angamba e. Aleo aloha hanao akanjo ihany ka. Dia hanatsofoka pataloha fa tsy maintsy hitsangana eto izany ko. Arivo ity mbola resin-tory be mihitsy. Ohatray marina, toa tsy mandondona no sady tsy niditra ilay olona ao e. Sa ve i Rojo izany manany ihany an'izany e? Aleo hivoahako any rangahy fa mihevitra ho tena olona tsy manana herin-tsaina mihitsy ngamba izy izany ka. Ah, ohatray, toa tsy misy olona ato am-baravarana ato fa... fa... Aleo hiverina any am-pandriana ka. Sangy mihoatry ny loha kosa anah amin'izao ataon'i Rojo izao ah. Aleo atorika, tsy miraharaha izay. Any ihany ny rojo any ary isalobona lamba be ato ah. Fa iza koa ary izany manadala amin'ny andro alina izany e? Izaho ihany lesy Johary a! Rojo a! Aza mampitahotra ahy eo ndry a! Fantatro ange fa ndry izany e! Tsia! Tsy Rojo izany. Tsy Rojo ny anarako fa Fameno. Midiry ndry fa aza adalaina hoa za! Rehefa tsy hiditra dia mandehana matory fa tsy izaho no ampitahorina eo ka! Johary a! Hiditra ve aho? Fameno hoa ny anarako fa tsy Rojo izany. Angaha lasa Fameno koa ny anaran-dry rehefa alina toy izao e! Aleo ary aho hiditra raha tsy matoky ianao e! Midira mihitsy fa aza mihanihany ohatran'izao ka! Fa inona ity setroka miditra avy any am-baravarana ity e? To, to, to. Aza tsy matahotra ianao fa tsy haninona anao aho. Inona ny antony andehananao aty amiko e? Johary, Johary ô, diso ve aho raha mitory fitiavana aminao? Diso, diso mihitsy ka, tsy tokony izany no hitorianao fitiavana fa olona matotoa anao ka tsy afaka hanambady setroka ihany koa anie aho e. Hay, tsy afaka izany aho, afaka miseho sy mifampizara ny tsara ho anao aho. Fomba ahoana anefa e? Ary matoa ianao vocal dia ratsy izany ianao ko. Aleo fa hiseho ary ahy e. Tsia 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 aza aza mbola miseho amiko aloha ianao e. Aleo amin'ny manaraka manaraka isika isika mifanatrika fa fa tsy anio raha sitrakao. Fa manome toky ahy izany ianao an, fa hihaona isika ary hifankahita amin'ny manaraka izany e. Eny tompoko ô. Eny ary e, lasa aho, dia aza matahotra be toy izao intsony ianao rehefa mihaona amin'ny manaraka isika. Mandra-pihaona Johary. Mandra-pihaona e. Natory tsara izany ny vahiny alina sady milamina be ne hoa aty e. Sady hitan'i mama, tsy nikofokofoka mihitsy lery io. Afa-tahotra kosa angamba ko. Zany hono ry Johary e. Afa-tahotra hono ialahy ko. Sady aleo mihitsy izany fa ohatran'ireny tsy bandy ireny ve rangahy. Raha mba fantatrareo moa ny fahavoazako omaly iny ry izy telo mianaka dia tsy hiteny an'izany amiko nareo a! Fa nisy inona re anako? Eny hoa. Toa azoko an-tsaina izany fahavoazan'i Lazandry Johary a! Ka akatro avy hatrany koa izany a! Azafady fa misakafo tsika ka avy mandry le resaka. Aa tsy izany fa. Ao ok izay Johary a! Aleo izany miala tsiny aminao tsiny aminao fa izy mianadahy reto koa nge tena tsy. Toa tsinjoko eto elah poritra nefa tsy sahy mivoaka any an-tokotany fa matahotra ko. Mafy ihany letsy ity saro-tahotra ity ka. Marina moa. Dia inona koa izao mampime an'i Rojo eo indray e? Tsy izany ry zareo fa. Fa nisy inona lty a? Amin'ny tantara indray atsanga tsy aman'orana eo. Mangina aloha ianao Rivo a! Hein? Mihaino anao izay anako. Zao ry izy telo mianaka. Nisy olona nandeha tao an-dalantsara. Rehefa nohenoiko tsara, toa manatona ny varavarana misy anay sy Rivo izany ilay izy. Azafady Johary a. Tsy hoe tsy faly ny hanohizanao ny resaka aho a. Fa nofy angamba izany satria lolo sy matotoa no ambetin-dresatsika omaly. Hany ka azonao nofy. Ee, azo ekena tsara izany tenin'i Rojo izany aloha ry Johary a. Dia aza mandefa saina lavitra intsony re anako. Raha mety an, dia aleo mitsangantsangana kely nareo rehefa avy eo mba hanamaivana izay mety mandreraka ny lohanao. Ie, mety aloha izany e. Mety mihitsy ka. Sady maka rivotra aty ambanivohitra toy izao, anisan'ny tena ankafiziko mihitsy a. Fa elah saro-tahotra ity no manahirana ko. Rojo! Mangina hoa ianao. Efa resaka hafa izao fa tsy izany intsony. Ny an'i Rojo ange tsy mahay raha tsy mananihany havoana e. Ary hono hoa, angaha tsy mba hiaraka hitsangantsangana aminay Rojo rehefa avy eo e? Aa, aleo letsy izy hijanona hanampy an'i Neny manao raharaha eto ihany e. Sa ahoana? Tsy maninona izany ka. Sady mbola haharitra koa anie tsika no aty e. Mbola afaka mandehandeha foana. Dia entiko makany Ankavo kely Johary amin'izay. Izany an? Ie, sady za mba te hahita an'izany mihitsy fa henoko fotsiny hoe misy radara hono any e. Eny e, ny sakafo maraina koa tsy efa lany rahateo. Izay sy Rojo moa mbola mpiritrano. Dia omen-dalana nareo midio dia mandeha rehefa avy eo e. Eny ary e, mankasitraka ny mpikarakara fa tena voky tanteraka tokoa moa. Am-pitiavana tanteraka ry anako. Izay ny takatra hoy ilay nahandro takatra ko. Andao ary aloha hisasa dia andeha tsika ry Johary e. Mazotoa ary aloha nareo e. Aza entina lavitra loatra izy iny ry fa sao dia vizana any ka vao mainka hanahirana. Eny re ry Rojo a. Mazotoa ary aloha nareo mianaka mampirimpirina e. Tena mahafinaritra letsy aty ambanivohitra aty ka. Izay aloha e. Milamina sy tonitony tena kanto e. Fa raha niaraka tamintsika taty letsy izao Rojo a, dia vao mainka tena milamina be a. Sa ahoana Valy? Valin'ny lahy ahoana koa? Olona saro-tahotra be io koa ve letsy dia ho ataoko valy e? Hiaro sy hifanampy ny tia izany valy izany fa tsy toa an'i lahy. Tairo rangahy fa hividianako toaka foana ange lahy. Fa miresaka an'izany tokoa hay lahy ry Johary a! Izany tokoa letsy no tsy nitondrana an'i Rojo teo a! Andao mba hi-pince kely tsika sy elah. Mino aho fa tsy mamitaka ahy ny fitoeram-bola mibotsina be iny a! Ka azo atao foana ange letsy izany e! Zay ange hoa! Fa ny olana ange letsy dia raha henon'i Mama Lanto ny fofony rehefa mody isika no hanahirana e! Ee, tsy maninona izany letsy Rabôfy a! Misy bandy akama miaraka kosa ve letsy dia hi-credy eo izy a! Ay, raikitra ary e! Zay hoa! Fa za tsy mihinana an'le mafana fa somary an'le malefadefaka no sotroiko a! Ee, tsy maninona izany e! Ny ahy fotsiny ataovy toy ny mahazatra. Sady toa ireo misotrosotro ireo avokoa ny bandy akama ety an-tanàna! Jeren'lah, misy gitara. Izany ve? Milamina be tsika androany e! Ndao! Mba tsotra kosa akia le Johary naman'i Rivo iny a! Tovolahy tsara fanahy sady maro resaka. Eny e! Johary aloha olona mahafinaritra e! Sady tiany ihany. Fa ty saro-tahotra loatra ity no indro kely aminy. Dre, fa nisy inona koa anaka? Ny lalanay hozy mama teo a! Niaka-piakarina tany Andrahodinandriana fa tsy nety ho any Ataovolo Johary. Fa sao dia hono any anaty ala any misy angatra. Dia sao koa hono any amin'ny farihy any misy vazimba. Dre, dia mba lalina kosa re tsy izany ko. Hum, mila ahitsinao tsikelikely izany hakanosana izany sao hivadika aretina retsy e! Izany indrindra ange no antony tena nitondrana azy taty io e! Mba hialany amin'ny taotaom-poana. Hum, avadika retsy ny tafa aloha. Hoe ahoana? Mba tiako akia raha ohatr'ireny ny vinantoko ka. Olona tsotra, tsy be aingitraingitra nefa manana ny maha izy azy. Ah, aleo fa hitady olona ohatran'i Johary raha izany no tian'i Mamy e. Aa, tsy sanatria akory no tenenao hoe tiavo izy. Fa hozy aho hoe raha vazo mitovy ihany ve retsy dia andeha hita rano ah. Mba lalina koa izany eritreritro Mamy izany ka. Marina fa manadala ahy foana Johary fa toa tsy resy lahatra ity azy izany aho. Eny e, izay safidim-ponao io anaka. Ary ny fitia tsy hatery fa mitsiry ho azy ohatry ny ahitra eny an-tsaha io e. Nefa raha hampaniry ahitra ihany ve tsy aleo arindra mba hisy endriny sa diso aho? Ny anjara ry mama tsy mba miolaka. Raha sitrapon'Andriamanitra ny anay sy Johary ho vinantonao foana izy. Fa hatreto aloha mbola lavitry ny afo ny kitay. Eny e, averiko ihany fa tsy harena na voninahitra no atao hoe fitiavana amiko, fa olona roa mifanaiky no tsy hanapetra ny fitia izay iraisany. Sady aleo mofo maina misy fiadanana toy izay trano feno hena misy fijaliana re anako ô! Humm, misy isainana izany teny mamy izany e. Izay mahasoa ataon'Andriamanitra. Humm. Fa efa vita koa ity ny sasa vilia sy ny raharaha madinika fa aleo haka aina kely any amin'ny efitranoko fandriana amin'izay angamba. Eny ary e, mazotoa ary ianao anaka. Miala tsiny raha nisy nahasorena na nanotohina anao ny resaka teoko. Aa, tsy tezitra izany aho ka. Fantatro fa ny hahasoa sy hahasambatra ahy mandrakariva ny katsahanao. Mankasitraka re ry mama a! Reraka ny dian-tongotra omaly aho no hakako aina kely aloha. Eny ary e! Mahazoa aina ary ianao anaka ô! Aleo amin'izay lesy mody re fa efa hariva ange ny andro e! Sady toerana hodiana mbola lavidavitra ihany kely ry Letty e! Aa, akaiky kely io fa elah no mamiko. Tsy zatra misotro intsony Letty. Ka za nge hoa bandy hendry e! Fa tsy haiko izay tsy alekelà ho valin'lah ry Valy e! Izao nambarako amin'lah ry Johary a! Hoe ahoana lesy ry Valy? Raha fitia no resahana a! Oui. Tsy izaho ny hitia an'lah fa rojo. Raha mifanaraka koa fa tsy hoe entina amin'ny mokon-doha akory. Sady mety ho afa-tahotra koa raha miaraka izay e. Toa sasa be izany mantsy izy iny ko. Efa hanomboka resaka mampatahotra indray le ty. Aa, aleo mody fa ny andro koa hariva e. Sao dia hanahirana eo elah. Sady maizimaizina ihany iny lalana iny baina. Fa mba misy ody risque aloha ity dia tsy matahotra izany tsy tsika indray rehefa mamomamo ohatr'izao a. Tonga dia tena sasa be mihitsy. Sa ahoana ry Valy? Eh, eh, elah ihany io moko. Andao ary andeha e. Ndao ary. Soavaly tezitra. Resaka mahitsihitsy lesy ny lalana fa inona ary ity miolakolaka ity mandeha? Tena nahita an'le vehivavy tokoa ange ry ty ary Valy e. Tsisy an'izany letsy fa nofy no nahazo an'lah. Raha misy lolo ve letsy ao an-trano ao? Tsy i mama no maty voalohany sady izy irery no mipetraka ao e. Tena marina anie ry ty izany e. Sady feo ana vehivavy miangotingoty be nge ry ty le izy e. Sao ary dia tokony hanambady ialahy ty ry Johary e. Efa mahita an'izao karazana lolom-behivavy rehetrarehetra izao. Mety hoe izay tokoa angamba litsy e. Tsy arako intsony sady efa ao anatiny mihitsy ange aho izao a! Aleo aloha handeha mafimafy fa eto amin'ity toerana ity ilay malaza hoe misy lolo sao sanatria antsapazana eo Johary saro-tahotra tiako. Ohatrizay lety e! Aza mandeha mafy be tampoka be ohatran'izany letsy fa tsy afaka sa misy inona lety a? Aa tsy izany letsy fa tokony handeha malaky tsika fa poritra be ah! Haingana lahy e! Ka raha atao eto amin'ny kirihitra eto, eto, avia elah eto e! Iza no hahita an'lah amin'ity andro efa hariva be ity? Ee, tsy fiarovana ny tontolo iainana kosa izany ataon'lah izany e! Sady na hoe aty ambanivohitra aza anie ity tokony entanina foana ny mponina tsy hanao maloto ankalamanjana e! Sa hoe diso aho? Nefa raha izany raha tsy izany, tsy maintsy hivalan-drano eto aho fa tsy todiko intsony ity harato ity a! Ry lanitro ô! Ary toa eo amin'ilay toerana maizina sy atahorana mihitsy anie Johary izany no manao maloto e! Rio a! Fa le sipa hitako tamin'ny nofy tokoa ve ity mety maja be e! Zay indray le ty! Tena ny feony aloha tonga dia ao tsara fa ny endriny tsy haiko hoe ahoana na ahoana. Alina lely ity ny andro e! Mitenitehena indray foana eo dia tsy hahita tory avy eo. Sady kirihatr'ala rahateo no mbola holalovantsika. Iza aloha ty rahateo? Faneva moa? Fameno ka! Toa tsy tadidin'ny lahy sahady ny anarako. Oh, dry marina fa iza koa zany e? An? Johary a! Taraiky be letsy a! Ny andro anie mandroso me alina ihany e! Aleo lesy izy handeha dia aty aminay aloha elah no matory anio a! Fa izy ireo iza marina ary maninona tsy hampiseho endrika mihitsy ireo? Aleo ara fa hiseho aminao amin'izay aho e! Ohatrizay marina tovovavy tsara tarehy sady mitsikitsiky no manoloana ahy. Zany fa meno ry Johary a! Andray, toa gaga be elah mahita ahy e! Avia raiso ny tanako. Ohatra, toa manolotra tanana any anaty ala kirihitra ange ilay Johary io izany e! Aleo aloha hihazakazahana sao hatory ao ka hanahirana ny hibata azy mamy be ao ka. Tena efa henika avokoa ny manodidina rehetra nefa toa tsy hitako izay nanjavonan'i Johary teo. Fa loza inona ary ity e? Aa, aleo antsoina ihany ka. Johary a! Johary a! Aiza ialahy e? Ohatrizay marina. Johary a! Ohatrizay marina. Efa ela. Misy miantso ange ary izany e. Johary a! Sady feo an'i Rio izany. Johary a! Sitraka elah ve ny hatory aty? Sitrako tokoa akia fa aleo aloha hiteny amin'i Rio akia. Johary a! Aleo re izany hiresaka aminy e. Andraso vetivety eo aho a. Manahirana be izany ry Faneva a, sady tsy fantany ianao. Johary ô! Aleo izany hoe hiteny azy e. Rehefa tsy hanaraka ny teniko ary ianao dia miala tsiny aho. Kay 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 marary be aloha falina ka. Johary a! Ô ry Johary a! Aza mba misangy ratsy toa an'io letsy e! Andao hody f'efa alina anie ny andro e! To, to, to misy setroka mitambolona fotsy anie izany manatona ahy izany e! Loza inona re ity e? Inona ity? Inona moa no itabatabanao aty amin'ny tontolo misy anay aty? Fa, fa, fa iza koa re izany miteny izany e? Mitady ny akamako aho re tompoko ô! Ie. Miangavy anao aho hiala amin'ity toerana ity faran'izay haingana a! Manelingelina ahy ny tabatabanao. Tsy, tsy hiala eto aho raha tsy hitako ny namako e! Izay ataonao ataonao e! Tena tsy hiala eto aho raha tsy hitako i Johary. Ka rehefa tsy hiala moramora ary ianao a! Dia andraso kely fa hahita ianao. Aa! Ary izy ity vehivavy manao akanjo fotsy mihoson-drà be manantona aty a! Ahy ianao aloha. To, to, mama tsy mitazona anie izany tongotra izany e. Ary tanan'iza koa izany mangatsiaka be manampina ny masoko izany? Ay! Rehefa mafy loha ianao a, dia aleo ataoko amin'ny fanaovana azy. Vonjeo! Vonjeo e! Mandehana! Vonjeo! Vonjeo e! Ka ahoana? Mbola tiana? Dia efa am-pelatanako ange ny ainao e! Tena marary aza ny tendako izany. Ary aleo tonga dia hitsoaka avy hatrany raha tafatsangana eto. Toa mbola miana-kendry hitsangana ihany? Aleoko indaiko ho faty avy hatrany. Faranako anio ny datin'andron'ity. Vonjeo e! Vonjeo! Rivo a! Rivo a! Fa aiza ialahy? Rivo a! Rivo a! Aiza ialahy hoa? Efa lasa. Aleo hitsoaka avy hatrany fa ho faty eto raha izao no mitohy e. Aza vonoina raha izy! Rojo a! Aa, mifohaza mihitsy aloha ianao ka! Mifohaza hoa! Mama! Fa misy inona? Aa, mitonia aloha ianao dia ity misy rano sotroy. Nanonofy ratsy angamba ianao teo iny. Nanofy olona nihosin-dra be ahy. Nisy namono. Izany ve anaka? Ary efa tonga angaha ry Johary ry mama? Io no tsy mampatory ahy re anaka ô. Mbola tsy tonga izy roalahy hatramin'izao. Izany ve? Tena tsy fanaon'i Rivo anie izao mody alina be izao e. Za koa aza re tsy tena vaky mihitsy ny saiko. Dia sanatria ve ka manino maninona any? Ah, dia inona no tokony hatao ry mama? Izao angaha no dia hatao e. Andao tsika mianaka hanaitra ny fokonolona avy hatrany dia hifandrimbonana ny fitadiavana azy roalahy. Sao koa sanatria mamy dia mandry an-tsaka viravirain'ny bibidia any ka. Mety izany kosa angamba ry mama. Efa amin'ny 10 ora alina ve vao malala miditry ny trano? Aleo fa ho teneniko mafy mihitsy sao hanahirana eto an-tanàna eto ka. Marina fa misora-bahiny Johary fa na dia izany aza tsy tokony hanao toy izao e. Aleo za mihitsy no hidina any fa mipetraha aloha mama eo e. Mama! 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 Mba voay malaky moa ry mama! Miandrasa aloha e. Mama! Te hody aleo. Maika ry Rojo a! Idio tsara aloha ny trano sao manaraka aty iny. Haingana! Haingana hoa idio ny trano. Oh, i Rivo! Sady misombovoka be fa nisy inona? Ary aiza Johary? Fa inona re izany mampitabataba anareo ao ambany ao izany rankizy a? Miakara aloha e! Mama! Rivo! Ry! Fa nisy inona e? Ary aiza Johary? Ah! Omeo rano aloha hosotroiko e! Haingana! Haingana fa ho tantaraiko anareo ny zavatra nitranga rehetra rehetra avy eo e! Andry Fa niady tany ve nareo Rivo a? Ary aiza hoa Johary? Ohatray! Ary to mangana be ny tendanao anaka? Fa inona re ny nitranga tany e? Ambarao re fa aza manao an'izay hahafaty tampoka ahy ianao e! Ah, tsy niady izany izay ry mama fa avy nisotrosotro ah. Mbola mandainga ihany ialahy. Izany no marina hoa. Jereo ange ny tendan'lahy e! Mangana be. Izao no hoe tsy miady, tsy miady. Rojo a! Mitonia aloha ndry fa avelao izy hitantara e! Hein? Tohizo re fa mihaino izay anako ô! Ary aza nafenana ny tranga rehetra tany izaho sy mama a! Ah, tsisy afeniko aminareo izany fa anjaranareo no mitsara avy eo e! Dia miaraka mandinika ny tokony hatao ihany koa tsika. Toy izao ary ny zava-nisy ry izy mianaka. Dia toy izany sy toy izany no nitranga tany ry izy mianaka. Andray! Dia maty aho izany Johary! Inona no tokony hatao ry mama sy Rivo a? Ka tsy hitako ko. Ny andro koa nge ty alina e. Sa ve hamoa fokonolona dia hiverenana iny? Aa, sao dia tsy mety izany ry mama a! Omeo an'ilay vatan-kazo mandrava sarotra iny aho. Hody lolo mantsy hono ireny dia baiboly fa ireo no tsy ampy ahy teo. Ireo no entiko hiady handresena an'iny fanahy ratsy mampahory ny zanak'olombelona iny e! Hanaraka an'lah any aho. Ka raha izany ary, maninona moa raha isika telo mianaka no mandeha makeny e? Avondrony ary ny saina sy ny fanahy ho entina miady e! Aiza le jiro fitondra amin'ny alina iny? Aiza iny e? Andraso e! Ary tonga dia andoha avy hatrany. Ataovy mahafidy fotsiny ny trano ry mama dia lasa izao ah. Ary sao dia tokony hiantso olona mihitsy ary isika e? Hum, ny mahery tsy mody ange anaka ka tsy maha ela velona hoy ny fitenin-drazantsika e! Eh eh, efa atomotra ny fotoana ry mama a! Aleo fa tsika ihany dia mahavita an'io. Sao hisy fahavoazan'olona ihany koa dia vao maika tsika sahirana ko. Marina aloha izay e. Hay e. Ary andao ary fa sao dia taraiky e. Toa tsy miteny mihitsy hoa Johary e! Malahelo sa maninona? Tsy izany akia ry Fameno fa manahy hoe sao dia tsy nambaranao tamin'i Rivo fa hatory aty aminao aho. Aza manahy ny amin'izany hoa elah fa efa niresaka tsara izay. Fa mbola lavitra ve ny tranonareo e? Efa reraka ihany anie aho izany e. Efa io fa vady ka. Nga tsy tazan'lahy io? Ohatrizay marina. Toa misy vavahady tokoa io anaty setroka io. Fa tsy tandrotandroko kosa aloha io a. Mandrosoa lesy fa za be any ihany eo a. Ary tsara be izany voninkazo ato aminareo izany e. Aleo aloha ampiretiko ny jiro ato an-trano dia andrasan'lah vetivety eo hoa a. Ohatrizay marina. Ry masoko ve no mandrosoa sa toa tsy mamoa varavarana? Efa mihemotra io fa tonga dia tsofoka fotsiny e! A! Sa izaho no mbola mamo? Fameno a! Fameno fa fa. Fa misy inona indray e? Tena efa te hatory be izany mason'lah izany a! Midira aloha fa aza mihanahana eo e! Izany ve i? Ie. Izay marina angambako na dia fahitako loatra io aza toa toa ireny nandidy ireny niditra ny tranoko. Izany ve lesy? Ie. Fa zao an! Sambatra be aho fa tonga ato an-trano ihany ialahy. Fa hono tokoa ah! Iza no nahalalao ahy? Rivo? Hum! Indray andro izay nareo an! Ie. Nandalo teto anoloan'ny tranonay ary ianao ilay mivalan-drano iny no hitako. Dia nifampiantso nareo no nahalalako ny anaranao. Rary tadidiako anefa. Toa fasana izany ny nanoloana tamin'izany valan-drano iny a! Ny andro koa moa hariva rahateo kay tamin'iny a! Fa ahoana e? Johary a! Te hatory angaha ialahy amin'ny variana be toy io? Tsy izany hoa fa mangatsiaka be hoa ato aminareo e! Izany e! Sady angaha tsy mba misy radio mandefa hirahira na ohatraohatran'izany mba manalalala fahanginana e! Aleo fahafana foana re ianao rehefa avy eo e! Johary a! Johary a! Aiza elah e? Ambotrà letsy a! Efa reto zay e! Johary a! Marina tsy rivo zany miantso azy zany ry Fameno a! Johary a! Johary! Efa eto zay e! Ampotraha amizay raha toa miafina any ho any elah! Johary a! Johary a! Johary! Johary a! Miandry an'lah zahay! Aa, aoka re zay fa efa ho avy izy raha izany antsoantsonareo izany e! Tonga soa nareo? Ohatrizay fa fa iza izany Rivo a? Haingana nareo, haingana! Avoay ilay baiboly sy ody lolo ry Rojo a! Haingana hoa! Somary naneno ny tanako e! Mangovitra avokoa. Fa miana-kendry anao inona moa izany ianao io? Fa, fa, fa aiza izy izany e? To, to, to ny feony fotsiny ange no, no heno e! Ah? Te hahita angaha hoy izaho tsy izy? Aleo fa hipoitra ary aho e! Aa, tsy misy atahorako anao na hipoitra ianao na haninona e! Rivo a! Toa, toa. Rojo. Oay, misy setroka mitampoina anie manantona antsika iny e! Ah, ary izy ty, ty vehivavy manao akanjo fotsy manatona antsika ity, izy io, jereo, to, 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 to miroso ihany ange izy izany e! Aa, mitandrema hatrany ary mila mailo foana sao hanahirana. Eny fa nihazakazaka be. Tanteo! Amin'ny anaran'Andriamanitra Tompon'ny hery sy ny fahefana, tsy hanan-kery ianao ry fanahy ratsy. Oay! To, to nanjavona teo ilay izy? An? Nanjavona? Andao hiala faingana amin'ity toerana ity tsika fa sao dia hahita loza eto ka. Ah, tsy ekeko izany ry Rojo a! Avelano izany Johary e! Rehefa miady dia aleo tohizana hatramin'ny farany e! Dia, dia aiza kosa ary ozy ianao no, no ahitana azy andro alina be ity e? Indrindra efa nisy an'iny tranga hafahafa iny ho'a. Ah, mino ary neny fa tsy lavitra eto no misy azy a! Matoa sakanan'ilay hery ratsy fanahy iny tsika. Fa matetika. Tsy hahita an'i Johary ve le mafy loha ty e? Aza maika fa hahita azy. Rivo a! Miangavy anao aho, andao hody hoa! Na hoe hiantso fokonolona manoloana izao zavatra mitranga izao. Ah, tsy rojo a! Tsy misy hanaiky ho resy tsy miady izany eo. Izy ity. Izy manantona antsika amin'ny fanahy ratsy eo aminy fa tsika kosa manantona azy amin'ny anaran'Andriamanitra mahery. Dia, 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 dia inona izany no atao anako ô? An? Miroso ihany anie tsika izany e. Johary a! Johary a! Aiza ialahy ry Johary a! Johary a! Rivo ihany letsy a! Aiza hoa misy an'lah? Johary a! Inona re ty e? Iny fa nitsoaka any anatsimo ny ravina ry mama. Lasa any le lolo teo. Any izany lalana nandehanan'ilay tovovavy teo fa andao arahana, andao haingana. Eh, andraso aloha. Aza mikoropaka fa io Johary io matory eo ambony dongony io. Ah, loza. Loza fa fasana mihitsy io. Oay, fasana ary fasana vao avy nandevenana sahabo. Asa 3 volana teo eo angamba izay ndry. Dia ahoana izany no atao ry Mama sy Rivo a? Ah, aleo tonga dia batainy lery dia mbola tsy tonga ilay fanahy ratsy iny. Ao io a. Ary e. Fa mitetsika any ouest ity be kiriny ity e. Eo ambony fasana io ilay tovovavy Rivo a. Inona no atao? Omeo aty le baiboly sy ody lolo ry mama. Aiza hoy mama? Ity ary e. Aiza? Ity dia mitandrema renao anako. Loza. Io fa mitsangana Johary. Eny tokoa. Mitsangana izy Rivo a. Johary, Johary, andao lesy andeha hody a. Johary. Reo ry Johary a, reo mitady hamono ahy. Sady efa tafiditra eto an-tokotanintsika mihitsy ry zareo. Johary a, dia inona ny atao? Dray marina toa rangahy be mitondra antsy vato. Ary iza koa ireto saritabolo be ireto akaikiny ireto e? Fa izy ireo ry Fameno a, izy ireo. Mpamosavy sady mpamono olona ireo ry Johary a. Johary a, aleo miala faingana eto fa eo aoriana eo anie ilay lolo e. Ary iza ity ataon'ilay saritabolo be ity e? Sady toa manambana totohondry no mingonongonona e. Johary a! Johary! Elao lavitra io lolo io! Andao! Johary! Atao manambana totohondry sy mingonongonona koa ilay ramatoa be misaritabolo ity a! Tsy mahatsiaro tena izy ry mama a! Jereo fa toa mivandravandra sy mandinika antsika fotsiny no ataony. Aleo tonga dia ampiasaina ity baiboly sy ody lolo ity. Johary a! Io! Io fa mitady hamono ahy! Johary a! Tsy alaiko horahora hamonoana fameno kosa aloha a! Aleo tonga dia alaiko ireny atsy vato eny an-tanana ireny fa tsy a! Oay, nahiliko tsy ho ary sy nitohanany ilay hazo sy ilay baiboly. Rivo a! Tandrema a! Tena entim-po be nge izy izany e! Ary rehefa nipitika ihany ary iny atsy vato teny an-tanan'ilay iny ary ilay mpamono olona iny dia hitan-kazo a! Aa, tsy hanaiky mora an'iny kosa ry Johary a! Rivo a! Rivo! Ampy an'lah tsara izay. Azo vonoina fa tsy tompon'ny tenany ange izy io e! Mbola mitady e! Ary aleo alaiko ireo baiboly sy hazo mandrava sarotra etsy aloha hanoherako an'ity lolo ity. Fa, fa, tena inona koa ilay ramatoa ity? Oay, fa toa kenda anie mamy izany e! Lanitra, inona no ataoko? Ka hanao inona koa ilay kiala maivana ity, an? Fa toa, toa, toa tsy mahetsika ny tanako sy ny tongotro. Fa. Ao nareo anio, ary tsisy avelako ho velona e! Aleo aloha hanao izay ho afako mihitsy aho. Tsy maintsy ho afaka eto aho e. Ataovy mihitsy aloha izay ahafahana Rojo. Za ty tena marary ny tanako sy ny soroko. Rivo sy Johary koa ty mbola mifampitolona tsisy ohatr'izany. Endrey ry mama, inona no teny farany ambaranao dia any amin'ny mandrakizay ianao tovovavy a! Iny tatazo ary le fanahy ratsy ty a! Ampy an'ity tsara izay. Ohatrizay marina. Baran'ny ratsy ity tamin-dratsy ny namoron'ny fameno. Iza re nataoko e? To, to tsy mandeha rà akory ny lamosin'ny fameno ity fa rehetra aminy le antsy. Afaka mikofoka ry mama. Ka efa nanao ahoana ianao ato? Efa mba tsy dia naninona re ary anako. Mandehana aloha ampio Rivo e. Tsisy hanaiky mora zany eo e. Alefao zay alefanao fa efa vonona aho. Haingana fa miandry aho. Iny ary tatazo e. Ohatray marina. Jereo fa nianjery Rivo a. Oay, tsy mihetsika intsony. Rivo, Rivo a. Maty ny zokiko ry olona. Rivo a. Zany marina. Tsy hanaiky mora an'ity kosa a. Iny koa tatazo. Mianjera ho azy izy ity e. Oadray, fa toa toa tsy mampihontsina an'ity tovovavy ity akory ny daroka. Mandrivotra fotsiny ilay izy. Fa inona daholo ary izao mitranga izao e? Le rangahy be draky ery, le ramatoa iray ity indray no matory toa maka aina. Fa me indray anefa toa miara-mandihy amin'io vehivavy io indray. Fa ahoana ary izao e? Aleo aho hitsangana eto, hitsangana aho dia handray an'ity Baiboly ity. Izay. Ry fanahy ratsy, mialà faingana amin'ny fanahy maka endrik'olona ianao, mialà! Ry tena manambana vato be any fameno indray marina le ramatoa be ty, aleo vonjena izy sao manahirana eo a! Johary a! Johary! Efa mikasa hamono ahy indray le ramatoa be io! Rojo! I Johary ange ty velesinao amin'ny hazo e! Fantatro tsara izany ry mama a! Johary indray no ataon'ilay fanahy ratsy fitaovana analana an'iny baiboly iny eny aminao iny. Izany ve? Aleo alaiko ity hazo mandrava sarotra ity dia ataoko mahita io. Aiza moa ilay afokasika teo? Ah, tsy henoko. Ary aleo arehitra dia atsipiko eny aminy. Iny tatazo! Any amin'ny farihy mirehitra afo no anjara toeranao satria. Rivo a! Rivo! Maheno ahy ve ianao e? Rivo a! Mama. Oay, tsisy naninona nareo? Io fa nahatsiaro tena izy ry mama. Dia ahoana no anaovana an'i Johary? Fa lasa aiza le fanahy ratsy teo? Nanokafana Baiboly sy niantsoana ny anaran'Andriamanitra dia nidorana ihany koa ilay mandrava-sarotra dia nanjavona izy. Ay, ary aiza Johary? Io, mbola tsy mahatsiaro tena io midaraboka amin'ny tany io. Ie, matahotra sao dia mbola misy hery maizina ao aminy ka hamono ahy eo indray. Aha, andao hiaraka eny isika e. Andao. Ento ilay Baiboly sy ilay hazo. Ay. Andao ny rojo e. Nefa na izany aza, dory ihany aloha ialan'ny lolo. Johary e. Johary. Maheno ahy ve ialahy? Johary. Johary. Tsy mihetsika intsony anie izany ry Rivo e. Ah. Mbola miaina tsara re izy e. Johary a! Io, io fa manomboka mihetsika ny maso izy. Johary! Johary! Mifohaza lesy ry Johary a! Kay, marary mafy ny lohako izany fa fa aiza izany e? Ah, milamina aloha ialahy e. Aleo fa ambara amin'lah ny zavatra rehetra rehetra. Johary, velona ihany ianao. Fa fa nozonina ho faty aho a? Ary aiza no misy antsika izany e? Toa kiriatr'ala. Fa, fa ataonareo inona aty ary aho e? Ny andro anie fa alina. Milamina hatrany aloha anako ô. Aleo fa hazavaina aminao ny antony rehetra e. Aa, tsy mpamosavy izany letsy izay a. Elah ve ahoana e? Mbola manamari-tena ihany lah Rivo a! Jereo, porofo mitohaka amin'ny tenda. Iny hazo doran'ny rojo iny sady be fofona be. Jereo koa hoe inona ny itondran'i Mambalanto Baiboly aty akaikin'ny fasana amin'ny andro alina aty. Eny e, tapa-kazo tokoa ity, ary Baiboly mihitsy iny amoahana iny. Aleo fa hazavaina aminao ny anton'iny tapa-kazo sy Baiboly iny. Zao re anako ô, tsy sanatria milalao ody ratsy izay an, fa le tapa-kazo dia ody lolo. Ny Baiboly moa teny soa ary ahatahoran'ny ratsy fanahy ary entina maka hery ihany koa. Aa, marina mihitsy izany tenin'i Mamy izany e! Sabatra misy tenin'Andriamanitra sy anoherana ny ratsy fanahy ny Baiboly ry Johary a! Fa idirako kely ny mahakasika an'ilay tapa-kazo. Marina fa mino sy mivavaka tsika. Fa ny ody lolo toy ny mandrava sarotra dia tsy fanompoan-tsampy akory fa raisina hoe ody moka, ody fery, sy ny sisa e! Izany mihitsy e! Azon'ny lahy amin'izay ve e? Marina tokoa izany ry izy telo mianaka. Fa hono aloha e! Inona ny ifandraisan'ilay tapa-kazo Baiboly amin'ity toerana ity e? Azon-dolo teto amin'ity toerana ity elah ry Johary a! Hanavotra an'lah ange no nahatongavanay teto e! Ah! Za ve no niharan'izany? Eny ho'a. Aleo miala haingana eto amin'ity toerana ity fa tsy te hahita loza eto intsony aho sady ny andro alina rahateo ka. Any an-trano indray tsika miresaka. Zay vao Johary ity manoloana antsika ity. Efa mahalala matahotra. Mifohaza amin'izay ry izy roalahy fa efa vita ny sakafo a! Johary a! Johary! Johary! Andao lesy aloha hisakafo efa izany efa miantso izany mama a! Johary hoa! Ah! Tena mbola natsiro be letsy ny nofoko teo dia tary lasa ady ako. Nanofy an'le fameno indray nga elah? Enjana koa aloha iny fofombadin'lah iny e. Naratra hatramin'ny lohako alina. Ah, andao letsy hisakafo a. Tsy loza lahy mirediredy fotsiny eo a. Tsy te hiherika an'iny intsony aho fa Saika nampitondra faisana ny rafozako sy ny malalako ary ny zodako mihitsy a! Aza be famaritra sy be lazao eo letsy a! Ny tokonana tsy afaka koa ny valin-drihana no anihana. Tena resaka matotra ange letsy izany e! Vonona na dia izao dia izao ihany aza ny hampiakatra an'i Rojo vadiko raha i Kelilahy sy Mamalanto izany. Ee, ny tranom-pody letsy no vita amin'ny vava a! Ho velomin'lah amin'inona ny anabaviko? Hein? Amin'ny ranomainty sy ny kahie? Tsy mahatoky ahy nga zato akamako e! Hiketrika letsy fa ho hitan'lah eo nge zany e! Eh, hay tokoa moa zanaky ny laibany ity manoloana ahy ty ko. Mandrosoa nareo anaka! Mahazoa toerana! Ah, misaotra ry Efa reo ny sakafo! Zay sy mamy efa tonga dia nihinana fa ela be nareo roalako. Fa efa mivavaka izay an! Toa mahatadidy ny alina letsy ary Johary nieritreritra an'izany hoe vavaka izany ko. Hanomboka hanala indray ialahy ry Rivo a! Angaha nisy tranga hafahafa indray alina ry izy roalahy alohantsika hatory iny a! Aa, tsisy ka! Hay e! Fa le hoe atao inona iny tapa-kazo sy baiboly iny no no tonga tao an-tsaiko. Ihomehezana anie ka mora e! Zavatra tena loza ireny tranga ireny. Fa ny mahagaga ange ry zareo dia izao e. Fa maninona no izaho vahiny kely ity no hipotran'ny lolo toy ireny? Sa ve ry Mama Lanto tsy tia vahiny aty aminareo aty a? Aza mandefa saina lavitra amin'izany re ianao ry Johary a! Hum, aleo fa hetsehina izay sy rojo avy eo dia anontany ny olon-dehibe ny anton'ireny sy mahakasika ny zava-misy teo amin'io toerana io dia ho hitantsika eo e! Ah, fa raha ny hevitro ry mama a. Hoe ahoana anaka? Aleo andeha izay rahampitso. Sao hanahirana eto io Johary io ko. Aleo lesy asiana baiboly sy le ino moa le mandrava sarotra midonaka eo amin'ny efitranonareo isaky ny hariva dia mijanona aloha tsika e. Le tapakazo baiboly ve? Eny e, hevitra mety koa aloha izany a. Aleo izao ary no atao e. Za sy Johary manontany mahakasika ny mpitrano lolo azy eny amin'ny dadabe Razily sy manontany ny fanontana fadiny nataony. Nareo sy Rojo kosa mandeha miantsena. Mety zay? Dia nareo roalahy zany no mampiry trano dia zay re no makeny e! Azafady ry izy telo mianaka a, za tena tsy tia ary toheriko foana izany hoe mpimasy sy mpitay izany a. Avelao hivalona any izany fa aza miditra amin'izany mihitsy ka. Aleo hazavaiko ny tenin'i Rivo sy Mama ry Johary a! Tsy mpitaiza na mpanao ody ratsy akory izany dadabe Razily izany a! Fa olona efa niaina ela teto an-tanàna dia mahafantatra mahakasika ny toy ireny. Aza mandefa saina lavitra ho ahy ianao e! Tsy manao ody ratsy na mankany amin'ny mpitaiza sy mpimasy izany izay. Andriamanitra tokana irery ihany no mpiaro sy miahy anay hatramin'izay ka mandrak'ankehitriny. Ary mbola izany koa no hitaizako anareo sy ny taranakareo ho avy eo. Izay ny an'lah ry Johary. Ka ahoana ny hevitr'elah? Tairo ampidiro amin'izay ny resaka e! Ry, fa resaka inona moa izany anaka? Heno a! Johary a! Lazao re inona izany resaka izany e! Sady za koa mba te hihaino ny fanambaran'lah hoe hampiakatra ny faneno koa. Aa, ato nandoro ny lambako ny taitaitra amin'ny endrika ivelan'ny vehivavy ry Rojo a! Fikasana hafa mihitsy izao. Tonga dia tsory letsy fa aza miolakolaka eo a! Aleo ary za no hampiry trano e, dia nareo mandeha sa ahoana? Le tiako itsy. Hum. Aleo ary ianao sy Rojo no mijanona eo dia izay sy Rivo mandeha any tany any e! Mety izany e! Za manadio ny efitranonay an dia ianao mandamina ny natorianareo zoky. Sa ahoana? Andao ary ry mama fa ny andro koa ity mandroso atoandro e. Ny sakafo lany rahateo. Avero ihany ry Johary a! Tsy mpanao ody ratsy akory izany fa olona tsotra, olona mahafantatra mikasika an'ity tanàna ity. Eny ary re e! Tsy miahiahy akory fa tsy mety amiko ireny dia miteny avy hatrany anareo ka. Lasa ary aloha izay e! Sady mbola hijery laoka kely eny an-tatabato eny koa fa misy hena vao hono eny fa hisy hamono kisoa vao maraina e! Mazotoa nareo e! Toa lasa nandrivotra be teo koa ny andro. Reraka izany. Mipiritra amin'ny johary ao ary ve izay mba efa vita? Aleo jerena ao ambany ao. Fa tsy ato ary ve Johary no tsy maman? Johary a! Johary a! Afaka miditra ve aho? Aleo rangahy tonga dia sokafana avy hatrany ny varavarana. Sa dia resy tory ato izy? Johary? Fa, fa toa mivandravandra be fotsiny eo am-baravarankely. Johary a! Ah, ah, fa meno, fa, fa misy inona? Fa naninona indray ty ianao e? Ah, aleo hakako rano mangatsiaka hosotroinao dia miresaka tsika avy eo. Ilaozako vetivety aloha ianao. Fa inona ary maso an'i Johary ity? Sady izay indray toa lasa saina be. Hmm. Ary iza marina ary ilay fameno? Eh, ity ny ranonao ry Johary a. Ah, misaotra kia. Ah. Sady tena marary mihitsy izany lohako izany nge e. Johary a! Afaka manontany anao ve aho? Tena tsy maninona mihitsy izany ka. Ahoana ny fanontanianao ry tovovavy tsara tarehy? Dia afaka manontany koa aho avy eo ah. Manana olon-tiana angaha ianao? Mifanojo izany eritreritritsika izany ah. Ndry no olon-tiako ary efa hatramin'ny ela mihitsy fa natahotra an'i Ndry moa. Matotra anie ny resaka aminao e. Fa za kosa ve raha mihomehy dia tsy matotra hoy ianao e? Tiako ndry Rojo a! Ary tena amin'ny foko manontolo izany. Aa, tsy ny teninao mampimehy ahy fa ny lainga izay ambaranao. Lainga hoy ianao? Eny e! Izao e, tena vonona ny hampakatra anao ho ravaky ny tokantranoko aho Rojo a! Efa ela izany fa anio no andro voatokana hanambarako an'izany angamba. Avelao ny tanako fa aza fihinina mafy ohatran'io ka. Sady atao aiza fameno raha izany? Ah, fameno hoe e? Fa, fa, fa fantatrao nga i fameno ary tamin'ny fomba ahoana? Toa taitra be re ty ianao e. Mpiavo izy e. Sady efa mi-délire izany mihitsy anie ianao e. Izany hiditra iny na inona teninao. Rojo a. Aleo fa azavaiko aminao ny mahakasika azy. Tsy mila azavaina be intsony izany e. Marina ry Johary fa nisy fo mitempo ihany koa tato anatiko tato fa... Izy no tonga aloha dia aleo hangina. Tsy ao an-tsainao nge dia... Aza manatsara tena intsony ianao e. Aza fitahana izy fa mety tia lavitra noho ny fitiavako anao. Rojo a, ny reny tiako akia. Fameno ange ka... Samy koa ry mama sy reny fa tonga. Ny angaviako anao dia aza averina amiko intsony izany teny izany fa omeo an'i Fameno ny fitiavana saika natolotrao ahy. Lasa. Toa mitomany ty ndry. Fa nisy inona e? Ah, ka. Ah, zao e. Mandrosoa nareo mianaka aloha e. Aleo fa za no hanazava an'izany aminareo. Fa niady tato indray nga Lisa ry Johary a? Sa ahoana? Azafady ry mama. Tsisy niniana akory fa nisy resaka nampilatsaka ny ranomasoko izay nambaran'i Johary teo. Fa nisy inona akia? Lazao moa e! Zao re ry izy mianaka a. Tsy haiko na handiso sy hanameloka ahy ianareo fa tena amin'ny foko no anambarako ampahabemaso fa manam-pitiavana an'i Rojo aho. Tsy any ihany sanatria fa eo anatrehan'ilay Andriamanitra no anambarako an'izany. Inona ity ambaran'lah? Za angaha ny Rojo dia tiavin'lah no za no ataon'lah tsara jery lty e? Dinihan'lah ambony ambany aho letsy. Angamba hain'lah koa hoe inona ny lokon'ny atim-patalohako aty koa angamba. Mila mitraka tsara letsy rehefa miresaka zavatra lehibe toy izany ah. Mbola aiza re izany e? Mila matotra. Ka manahy ange sao ho lavinareo e. Ny baviko kosa aloha tsy meko an'lah saro-kenatra io e. Saro-tahotra. Dia sary inona koa re izany e? Ataon'lah saribakoly ihany izy ko. Aiza kosa letsy moa. Efa hitan'ny lany taiza saribakoly angaha za? Ee, efa eny re izay e. Tsy sanatria anaka izany hitsipaka an'izany. Efa haiko sy fantatro ianao e. Ary matoa tsy nanisy resaka betsaka i Rivo dia mino aho fa olona tsara ianao. Miaro ny anabaviny izy raha misy ny tsy azoazony aminao, araka ilay teniny teo hoe ianareo no eran'io ko. Tsia an! Tsia! Efa misy olona tiany mihoatra lavitra any. Ary tononiny foana ny anarany. Rojo a! Niezaka ny tsy niteny taminao aho teo fa niserana tamiko izany fa mino dia voatonoko tsy nahy ny anarany ka henonao. Johary, fa, fa angaha mbola manaloka an'lah foana ity Fameno e? An? Fa iza ilay Fameno ry izy roalahy a? Io lolo nanahirana antsika indray alina io izany ry Rojo a! Efa nambaran'i Rivo avokoa ny mahakasika an'izany. Fa avadika kely ny resaka e. Inona tokoa izany no tokony ho atao e? Efa nifampiresaka ny olobe eto an-tanàna ihany izay sy mama teo e. Misy ody lolo ao atao rahariva ary mila miala eto mihitsy aloha raha azo atao fa efa nisy tranga toy izany hono teto ary maty mihitsy ilay tovolahy a. Eh, izany hono. Dia ahoana izany no atao? Araka izany, atao ny ody lolo dia tsy maintsy mandeha aloha izany nareo rahampitso sao hanahirana eo. Eny e, aleo za no handeha dia nareo mianadahy mijanona aty ihany aloha e. Tsy maninona ange izany e. Aa, tsy mety letsy izany a. Rehefa mandeha dia miaraka foana, zay. Fa maninona nefa raha mijanona kely aloha e, dia miaraka amin'ny herinandro? Rojo a! Misy rafin-dry ange eto e! Marina mihitsy izany ry Mama Lanto a! Sady henjana be le rafiny a! Aa, zany zany ihany e! Fa tsy any ihany anie le resaka nataon'le olona teo e! Mila mailo hatrany tsika ary mivonona dieny atandro sao dia tonga eo tokoa iny sanatria a! Ka raha izany, aleo aho sy Mama hikarakara sakafo dia nareo sy Johary mandamina ny ao an-trano sa ahoana? Mety tsara izany lamina izany ka! Ary andao tonga dia hanokona sakafo fa variana resaka eto fotsiny koa dia isika ko. Ie, andao ry Valy a! Apetraka amin'ny sisim-baravarana varavarana izany ireto mba tsy hidiran'ny lolo a! Fa valiny taiza foana moa aho e! Mbola tsisy niteny an'izany mihitsy ange teo e! Mandehana re e! Mbola eny an-kibon'ny omby izany. Ilaozanareo ireo lany any ihany eo indray a! Hum, nareo ireto dia tena mbola tsy matotra mihitsy ka! Zay ny an'lah fa lazain'i mama fa tsy matotra ah. Matotra tsara re ary mama fa rivo io manondrana io ah. Andao andeha fa tsy mamadi-dresaka eo lah ry sakaizana lolo ah. Fa inona tokoa no nampitomany an-dry teo Rojo ah? Ary nampalahelo ahoana ny valin-tenin'i Johary? Fa tsy tian-dry nga moa izy iny e? Hum, maman koa izany dia be fanontaniana be ohatry ny inona. Rojo a! Zanako ange ndry e! Rariny ara sarotiny sy be fanontaniana amin-dry. Fa hono hoa? Hum. Tena tian-dry marina ve retsy izy iny? Mama a! Leo be an'izany fanontaniana hafahafa be izany koa aho ka! Maninona ka? Rehefa anjara ny anay sy Johary a dia mivady iny foana izahay. Iny e! Fa manadihady sy mametraka ny arofanina anie ary retsy e! Ary mba miezaka manao an'izay hahasoa sy hahatafita an-dry. Fa angaha moa ry mama raha hoe manan-katao sy manana ny maha izy azy Johary dia hoe voatery ho sambatra aho miaraka aminy? Sanatria akory hoe Johary no ombako a! Fa tovolahy mba hendry sy hitako ho tsotra ihany izy iny raha ny fahitako azy. Ny ahy mama, tsy ny harena na ny vola no mahasambatra ahy fa ny fitiavana avy amin'ny Ray Mpahary aho. Marina aloha izany e! Misaotra mama a! Nanoro sy nitarika ahy tamin'ny lalana tsara hatrany ianao. Ah! Am-pitiavana tanteraka foana anaka no hifanoroana sy hifanitsiantsika. Walter Johary a! Fa inona marina no nampitomany ny anabaviko maraina iny ity? Soa fa teo mama fa raha tsy izany an nifametaka teo tsika angamba. Fa ahoana moa nifametaka tsika ry valy a? Ee fa valina ahoana moa ty za ty e? Ny tohatra tsy afaka nefa ny varavarana takarina. Sady mbola tsisy fanekena an'lah zany anie ny tenin'i Rojo teo iny raha ny fahazoako azy e. Efa ranomasom-pifaliana letsy ireny tamin'ny maraina ireny a! Hein! Mbola tsy mifankatia akory ary lisany dia mitomany foana izy ko! Vao maika ao an-tokantrano tsy tonga dia ho fatin'ny alahelon'ny zavatra ataon'lah azy izy izany e! Fa resaka tena marina tokoa nge letsy Rivo e! Hoe ahoana? Hifankatia tokoa ange za sy Rojo e! Dia atao ahoana izany Lolo? Hifameno moa e! Hitan'lah reo ody lolo reo? Tsy ho tafiditra amin'ny fiainako intsony raha hifameno fameno lah zany letsy a! Elah anie lty milaza an'izany tsy tia izany nefa toa manaiky ihany e! Inona ny iredireden'lah ny anarany foana isaky ny mihetsika? Ka efa hoe niserana teo le lolo iny ko! Sendra niditra Rojo dia toa nahateny tampoka ny anaran'ilay fameno iny aho. Ka ny sain'lah anie any foana ka aiza elah no tsy ho arahana e! Ataovy tsara fa mbola ho kendainy koa elah hanaraka azy any dia samy lolo nareo dia afaka mifankatia tsara an! Oay, misy mandondona letsy zany Rivo a! Io indray ity sakaizan'olo ity fa taitaitra! Ry Mamy izany na i Rojo hiantso antsika hinam-bary angamba ry zareo letsy a! Efa vita hono ny sakafo fa miakara amin'izay hozy Mamy ô! Vitan'lah zany e! Eny akia ry fitiavako a! Andao hinam-bary fa tsy mirediredy eo letsy a! Alina sahady letsy ity ny andro ry Rivo a! Eny e, fa nahafinaritra aloha ny tontolo andro androany e! Na dia resaka nifanaovana tamin'i Mama aza nilamina tsara koa. Aa, matoria letsy aloha e! Maraina anie tsika handeha e! Fa tokony mbola hijanona kely tokoa nge tsika e! Fa ahoana? Efa tsy maninona intsony ange fa misy ody lolo e! Ohatran'ny lasa tamana zany letsy ah! Aa, aleo aloha handeha mihitsy letsy a! Amin'ny manaraka tsika miverina aty indray. Rehefa atao raharaha ve za sy Rojo e? Fa tsy tian'lah mihitsy zany ary Johary e! Rediredy mihitsy le ty ka, matoria hoa! Oay, Rivo a, hihaino ve le feo teo ty? Hanomboka hirediredy indray mantsy elah ty ry Johary a! Sa inona ny tanjon'lah? Miezaka ny hampatahotra ahy? Tena marina ange letsy zany e! Ee, ny mety amin'lah dia matory ry zandry a! Efa misy ody lolo reo, ze any ivelany any aleo any. Rivo a, inona zany no ataoko lty a? Matoria letsy a! Avy aleo ze ataony any. Johary a! Mangatsiaka a! Esory ihany lesy ireo zavatra ireo a! Aa! Aza manelingelina ahy ianao ry Fameno a! Rojo no tiako fa tsy ianao! Aza atao an'izany lesy a! Fa inona ity mampiteny irery an'lah ty e? Atory aho ka hum. Ary aiza ny lambako fa tsy. Ohatray marina, toa toa misy setroka miditra io amin'ny varavarana io sady mandrakotra ny lohan'i Rivo. Inona ny ataoko e? An? Johary a, anio ny fotoana farany hihaonako aminao. Raha tsy sambatra amin'izay isika. Rivo a! Rivo a! Rivo, maheno ahy ve ialahy? Toa rendriky ny torimaso tampoka teo sahady ialahy. Toa misokatra ho azy ny varavarana. Ary izy io olona manoloana ahy io e! Rehefa tsy hanala an'ireto zavatra tsy afahako miditra ireto ianao an, dia ity no ataoko sorona. Oadray! Rojo ity kendain'ny fameno ity. Inona re no ataoko e? An? Izay fa lasa. Mbola hiverina anefa a! Lasa ilay lolo, ary aleo amin'izay ho vonjen'i Rojo. Efa nianjera. Rojo a! Rojo, maheno ahy ve ianao e? Mifohaza f'efa lasa fameno. Ah, iny kosa fa mikofokofoka izy ka. Tena mangatsiaka be nge zany vatanao zany e! Johary a! Esory daholo ireo zavatra nataonareo tany an-trano ireo dia afaka miditra aho. Aleo hiditra ato an-tranontsika Rojo fa misy olona midina izany any amin'ny tohatra izany a! Esory aloha aho ireo vao hiditra aho. Esoriko ireo avy eo fa aleo aloha haka aina kely eto e! Fa maninona koa ary Rojo no matahotra hody lolo e? Rehefa afaka ireo dia hazavaiko aminao ny antony rehetra ry Johary a! Rojo a! Fa misy inona no toa mandà mafy ianao tsy hiditra ato e? Ary iza no midina ny tohatra izany? Moramora ry mama fa tena ato ambany ato amin'izy roalahy ato mihitsy izany misy mikotaba izany a! Efa ity adanako ity retsy no mandrava sarotra sy le baiboly a! Andao hidina haingana. Fa toa tsy mipoitra foana koa le olona midina ny tohatra e! Ohatry marina fa toa ny endrik'i Rojo io ampofoan'i Johary io. An? Toa, toa, toa olona maka ny endriko marina. Eny hoa. Inona no ataoko? Fa iza marina izany no tena rojo e? Io! Ohatray marina, tena torana mama. Aleo vonjena. Izany fa mino ry Johary a! Hakanao ny anton-diako ary rehefa tafavoaka ny trano ihany ianao a! Dia ho entiko hanaraka ahy. Ma, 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 Kendain'ilay tsy valahary ity Johary. Ary aleo hakako an'ity baiboly ity dia hivelesako azy. Fa mitetika ny ho aiza? Efa eto am-pelatanako ny anareo. Oay! Fa toa tsy ho mahetsika ny tanako sy ny tongotro marina. Fa, fa. Atsy ho ary ary tsy hikambanako aminao ny tovovavy a! Mazava aka! Inona no azo atao? Toa mikobobo voavandrika aty. Mandrimandry ny mason'aina. Johary, hanaraka ahy ianao dia avela hihaino ireo sa hanaraka antsika fa eo ambany fahefako? Za ihany fo fa mino aho. Aleo ireo hiaina ety ambonin'ny tany ihany. Johary a! Johary! Aza avelanao irery ireny izahay e! Tia anao aho. Ary hiaraka ho faty aminao koa. Mangina ianao. Izaho no mandidy sy manapaka eto. Izay tiako no tsy maintsy atao. Ianao no mandidy sy manapaka nefa tsy ianao no tompon'ny aina fa ilay Andriamanitra Ray Mpahary ny lanitra sy ny tany. Mangina! Aza vonoina toy izany re izy e! Fantatro anie ry Johary fa io no tianao e! Ka noho izany a, io no vonoiko mialoha tsy hanelingelina antsika. Eto masonao no anaperako ny ainy. Tsy handeha raha intsony aho fa tonga dia maty avy hatrany ity. Eny kakazo! Rojo! Fa kay, ay, marary aza ny lohako izany. Ary toa. Iny eny fa nahatsiaro izay ny mamalanto. Johary a! Vonjeo aho! Mama, mama, tsy naninona ianao? Rivo marina. Tena za vao taitrako. Ary aleo amin'izay aloha hitsangana fa efa tsy mahetsika intsony koa rojo izany. Mila fanampiana izy. Fa inona no nataonao tamin'io lolo io ry Rivo no toa toa tsy mahetsika no sady mivadika setroka ny tapany ambany a? Aa, le mandrava sarotra no hitazomako an'io ry mama a. Ay e! Ary miampy an'le baiboly nivelesako azy teo iny. Hay ve e! Aa. Dia inona izany no atao aminy? Sao dia votsotra eo dia hanohy ny fampahoriana antsika eto indray? Heno ary retsy. Johary a! Johary! Aleo elah no miteny sy manala an'io mandrava sarotra hitazomana azy io. Tsy fanafody ratsy akory ny mandrava sarotra fa ody rolo sy hitsaboana ihany koa. Tsy natao hotompoina anefa fa ampiasaina toy ny fanafody rehetra ihany e! Ekeko letsy izany a! Fa hiantso ny anaran'ilay Mpahary aho ary hamongotra tanteraka ny fameno tsy ho ety ambany masoandro intsony. Marina mihitsy izany anaka. Ao fa ampiako elah ry Johary a! Eny akia, ankasitrahako tanteraka ny fanampianao Rojo a! Hifameno aminao aho fa tsy amin'ity lolo manoloana antsika ity, hifameno amin'ny soa sy ny lafatra hatrantsika akia ry Rojo a! Esory any aloha io fameno maizina io e! Esory io ry Johary a! Amin'izay dia mifameno amin'ny soa rehetra nareo sy Rojo. Haingana lah! Amin'ny alalan'ny Andriamanitra Ray, hiverenany amin'ny aloky ny fahafatesana izay nisy anao ary aza manelingelina aty intsony ianao. Lasa iny izay ny ratsy fa eto anatrehanareo ry mama sy Rivo. Hoe ahoana Rojo? Manaiky ahy hifameno amin'ny fiainako manontolo amin'i Johary. Oay, sambatra be aho mandre an'izany teninao izany ry Rojo. Dia hifameno amin'ny sosony tsara tokoa anie nareo anaka. Ary mitso-drano anareo sahady aho. Mahaleova, mahalasana. Hifandimby anie ny soa sy ny lafatra ary hifameno amin'izay irinareo e! Tsikinax nanolotra ho anao teo. Tsikinax feno tsikitsiky. Ny fa. Mifameno. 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 Tantara mitohy nosoratan'i Tsirisoa Raymond na Kavo. Novelomin'i Tapa-porohana Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Nirina, Vanintsoa, Saholy Rakotonanahary. Nandray feo Mino Tiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa.